Mosito puza ulu fananga nana fananga nana ni mati sinfia nana saile eta minu aina te mati aza te uvelu ninja uvelu ninja uvelu ninja Fanno un po' con Santa Manu Didna, non mi lasciate
zany mba inoa ny fahalalana manerakary ary efa manao zany teny zany izy dia niasa tamin'ny fermahery hoe ry Lazarus mivoa dia nivoaka ny mahateny sy fehibaty ny taniny sy ny tombony sady voafeha mosarakoa ny taniny ny tavany hoy jesosy tamin'ny olona fa hao zy ka fiandeha ary maro tamin'ny jiosy dia ireo nankeo amin'ny maria ka nahita ny zavatra nataon' jesosy ireo nomeno azy ray masina manamasinana ny fahamarinana ny tenina ny fahamarinana amen. Re fiangonana manala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana afa amin'andriamanitra ray antsika sy jesosy kristy tompo amen. Ny andinin'ny fahadimy amby roapolo no azo lazainao fony izao tenin'andriamanitra zao ry ava zay nilazany jesosy hoe izaho ny fananganana ny maro sy ny fiainana zay mino ahy na dia maty azy ah dia velona indray izaho ny fananganana ny maro sy ny fiainana hoy jesosy zay mino ahy na dia maty azy ah dia velona indray tanteraka io tenin'io amin'ny andinin'ny fahatelo amby efapolo raha maty efa trano tao am-pasana raha zarosy dia hoy jesosy ry Lazarosy mivoa dia mitsangana ny maty tantera ty araka mbolavyny filazantsara teo la izanaka fa mifotoana tena mitsangana la isatovo isatovo isaona miare dia mitsangana ny maty io indrindra no antondihany jesosy tety an-tany miafa hanangana ny maty no antondihany raha amboarina itelady ty riavana na teny aminatsotra dia hoe alahady ny fisangana ny tena maty na alahady ny fananganana amin'ny maty ity alahady ity noho izany ianao izaho zay asainy tompo tonga eto androany dia zao jesosy sy milaza aminao fa efa nitsangana amin'ny maty ianao efa natsangany tao nybatisy anao zanak'andriamanitra anao mpandova lanitra anao zany nombavaka lehibe sy matanjaka ko raha miainga mialaza eto amity fiangoranytianao amvany dia aoko voasoratra ny foko sy ao amin'ny fonao amin'ny saiko sy amisainao fa ianao dia efa niara-nitsangana tamin'ny kristy tamin'ny maty ho ny apôstôly paoly ao romana ko fahaina aminazy zany niara-nivona tamin'ny kristy tamin'ny maty isika niara-nitsangana taminy ka ianao zay fitabatisa marina zay nino marina zay nibebaka marina dia zao olona nitsangana tamin'ny maty ara-panahy ianao ary mbola isangana ny maty andova fiainana manakizay raha miala ty tanyty alahady ny fisanganana amin'ny maty alahady ny fananganana amin'ny maty eny dia sy maintsy miresaka ny atao hoe maty sika satria tantara ny fahafatesany lazarosy sy ny fisanganana lazarosy tamin'ny maty no tantara zay tantara io amin'ity zalato faraky ambin'ny folo ity inona moa ny maty raha mi lazarosy eto dia tena maty arabatana ary efa efatrano zany efa maina fa raha ny baiboly miresaka ny atao hoe maty dia misy dingana efatra mazava tsara ny fahafatesana voalohany dia ny fanotanana ka mahatonga atsika misaraka amin'andriamanitra fiainana ka mizay fotoana izay ny fahafatesana dia tsy hafa fa fisarahana amin'andriamanitra fiainana fisarahana amin'ny jesosy fiainana sy fananana amin'i jesosy fiaina io no atao hoe maty ka maty ara-panahy ny lazana azy amin'nyteny masaka amintsika ny dingana faharoa koa amin'ny fahafatesana nyfa dia ny fahafatesany vatana lazainy poly apôstôly reo dingana roa reo amin'ny romana toko fiainana ndiny fatelo amroapolo fa ny fahafatesana tamba ny ota zay atao hoe fahafatesana manakizay ho an'ny lazarosy eto dia afaka amin'ireo fahafatesana dingana efatra reo izy satria efa nino ny jesosy izy efa natsangany jesosy tamin'ny maty izy eny mbola niverina maty any rehefa antitra lazarosy satria sy voalaza ny baiboly fa miakatra velany an-danitra lazarosy fa na dia nitsangana ny maty azy dia mbola niverina maty rehefa tonga ny fahanterany kanefa nitsangana amin'ny maty ray mandova fiainana manakizay amin'izay taona izay dia sy maintsy mamaritra ny fahavelomana koa sika raha izay natao fahafatesana dia mamaritra tsika hoe inona natao hoe velona araka soratra masina
misy ny velona hoe teraka miaraka anatiny ki mirenika tonga zaza menavava fa raha ny heviny ara-panahy kosa ny atao hoe velona de zao ihany tafa velona amin'andriamanitra lay olona tafasaraka taminy teo miavana amin'andriamanitra lay olona tafasaraka taminy teo ka de tsika tsara moa ny tenina tao jesosy tamin'lay zanaka adala rehefa ny velona izy ahoana ny tenin'i jesosy ity zanaka ity jesosy izay ny antefampanotambebaka daolo zany ka ho le ray di zanako ty efa maty nefa velona indray efa velona efa hitaindray ka amin'izay saa velomana de tsara fa ny mpanotaka fatraraka amin'andriamanitra ny maty no fahotany ny velona amin'andriamanitra miavina amin'andriamanitra ka manana an'andriamanitra velona ao anatiny ka lasa babiny jesosy babiny fa nay masina eo velona kanefa mbola tsy ampy zany fahavelomany zany fa mbola misy farany zay raha maty ny fatana de maty ao ampasa kanefa avy ao koa mitsanganany amin'ny maty adova fiainana manakizay ka ny fahavelomana fahatelona manakizay dia ao an-danitra io no velona eky ka lazarosy de tena ny ainany zany fahavelomana fezo tanteraka zany satria raha jesosy ny miasany fiainan'olona anankiray de tsy afaka olona vovela eko zany olona zany olona mandovalany zany olona zany andeha hianatra ny fiainany marita sy maresika ahoana ny finoana sy ny fiainany ary mitoetra ny marita sy maria zay olona efa babiny jesosy miaraka tamin'i jesosy raha ny adany lazarosy dia nanerak'olona izy miravavy ho any amin'i jesosy lazao fa marary ilay tenao dia lazarosy mba tongava hanasotra anazy sy tonga nefa jesosy rehefa raha sy efa voalevina efa voalevina efa trango ny lazarosy vao tonga jesosy inona ny resy nampianariny marita sy maria antsika amin'izany ny voalohany dia zao raha manana olana ianao manana olana ny tokantranonao izany tokony antefana voalohany jesosy ratatadiava ko hitanao ny tompo raha tadiavinao ny fona tokoa ary jehovah koa nyteny tamin'izay fa zay hitako ny faolianyio na mbola sy nyteny azy marita sy maria dia fahitany jesosy zany io no lesona sarobidy hampianary marita sy maria antsika ny tondra ny olana ny aty ny problema eny ny fahafatesantsika aza na ara-panay zany na ara-batany zany ary ny fahafatesana manako zay lelailela hoaito ny jesosy fa hoafahany anao ny faharoa mampiantsara jesosy mampiantsara averiko matetika ity teny ity mba ataovy ho masaka ao anatin'ny finao sy voasoratra ny amin'nyrendrina koa aza hoe jesosy kristy no mpanjaka ny tompokatrano ity aoka hanapaka ao antokatranonao jesosy ampiainana manontolo zany mampianary marita sy maria mampiantsara jesosy tsy ivelany nefa farak'izay lazainy jesosy hoe indreo efa misarany ambaravarana ampamandeikona za misy ny ainyteko mamora varavarany de hiditra ao amin'ny ava ary hiatraka faminy ny fonao misy naoko ampiantranao anao etoko fahizahny misina matanjaka amin'izao fisanganana amin'ny matsa raha ti hitsangana amin'ny matsa anao de tsy masy mampiditra any jesosy anjaka sy anavaka aminao fa tsy mivavaka amin'nyolotra ihany fa mahatra anao raha mivavaka amin'nyolotra ihany fa hoy jesosy ity firenena ity manazahay molony fa ny fomba kosa lavitra fa tenao mpaindraina tatenatenao amin'ny toetranao amin'ny fombanao fiainanao dia tena mombaviny jesosy ny fiainanao misy fihesika maria ry avana mahafinaritra raha vo nahita jesosy dina natao miankohoka eo an-tongotra jesosy tsy ankofana dia manambara fanoavana manambara fanetrehantena manambara fa andriamanitra azo ankohofana ity jesosy ity
mbana ni shiaina na fenfano tetena na nana na marisa rivivavy tasenda ny Jesosy toerana na tasiesine Jesosy toerana ambony famarana olona nenao vaolana tokana hoanao miatoka eo tompo Jesosy mifona mibebaka dia hovaliany mifanirenao sy mifanakana manana finoana matanja sy manana finoana malemy maka sy malemy manana finoana matanjaka nefa manana finoana malemy ahoana zay ny finoana malemy nanana marika zao hoe raha tety anao dia tsy maty mianata zany hoe izy efa maty tsy hainao Jesosy manakarazy mametra ny heriny Jesosy fany finoana malemy zany finoana misy limity misy fetrany zany tsy mahafantatra anazy Jesosy tsy toa teny Jesosy hoe isangana nyadainao sangana nyadainao tena marina atao hoe fantatry any fa isangana izy amin'ny andro farany io finoana matanjaka io finoana ny fisangarana tena maty finoana matanjaka io nanana maty fa saingy finoana malemy kosa de ny hoe io Jesosy tsy hainao tsony vehivaefatrano maty finoana malemy zany finoana misy fetrany zany misy limity zany ka mila amboarina tsy ametra ny herin'i Jesosy efa maino zao tsy hainao tsony mahoatra nymany Jesosy finoana malemy zany misy fitsany zany fa na inona na inona efa famaimoana hainy Jesosy malemy fitehirizy miravavy mahatarahany ny marina kokoa ny tena beresaka tamin'io ny finoana matanjaka nefa dia mahafinaritra raha nanontany Jesosy hoe raha noteny Jesosy hoe zany ny fandalana anatsy ny fiaina dia nanontany finoana matanjaka na fanekempon'olo natao marita ny hoe nino aho fainao ny kristy zanak'andriamanitra ilay tonga amin'izao tontolo zao finoana matanjaka mitovy amin'ny nataony petera marita matitiko faina ambiny folo ny andinyny faina ambiny folo hoe raha nanontany sy atao olona hoy izy anao zanak'olona ny sasany mpaminany elia sy ny sisy ahoana avany petera ianao ianao ny kristy zanak'andriamanitra vetra fanekempon'olo ny petera zany zany fanekempon'olo zany ihany koa no mbola averiny maty eto milaza fa kristy dia zanak'andriamanitra fahalalana tsara any kristy izany teny hoe kristy zanak'andriamanitra zany satria ny manomo hoe kristy dia manambara fahafatesana sy fifangaran' jesosy ny hoe zanak'andriamanitra dia tsy afa fa mahandriamanitra tamin'nytamin'ny bibakao manakizay any kristy na dia nateraka azy izy io no finoana matanjaka nanana ny marita ndriava ndraindray koa sika de misy fotoana matanjaka ny finoana misy olona zay miteny ray mandeha hoe raha maty amin'izao ao atao akary malaza izy rehefa nandeha tena ndrefa raha maty amin'izao ao zasosy de mandovanatra alay amin'izao a misy fotoana nefa na fetona ny fahorena de hoe hitanao ma Jesosy de hoy ny vo koa manatsiny anao hoe tsy hitany Jesosy anao fa be loatra ny fahotanao matevikoditra anao ny fahotanao io de misalasala ny anahanao ianao aneo esoro Jesosy ala aminao zany finoana malemy zany finoana ny farasala zany finoana mametra ny heriny Jesosy zany aza ferana Jesosy fa mahay ny zanaka rehetra heverinao fa tsy hainyolo izy rehefa tonga tao an-trano ny marita sy maria jesosy dia nitomany mon'olona ny marita sy maria nitomany ny olona nitomany dia zao nyzavatra manakaraka mahavariana amin'ilay jesosy mba nitomany koa jesosy indroa mivelona teny nitomany eto nandiny fahatelotelo kosy ny andiny fahatelo
en tel coup, ah, il y a des fois, en tel coup, il y a un Se tu era la misofona,
fiona de misy an' jesosy sy ny fiainana manarakzay ka raha anatinao ny fiona de ao anatinao izy zany ao anatinao lay jesosy mitsanaa sanatra noraana fa manana jesosy manaky hitoetra ao anatitsika amin'ny alalan'ny fiona ary andovan'ny fiainana ndeny efapolo loamy efapolo ny vavaka jesosy alohany anarana nylazanosy ivava inona ndikan'izany vavaka tamorana izy ny zavatra rehetra ataonao de tsy maintsy atomboko ny vavaka ataonao ny vavaka varana ny vavaka io tiako ampianarana anao fiaina vavaka ny fiainanao raha toetsana ny maty sana ny faharoa nahoana no miantsony ray fantatrony jesosy fa miainana tsy mila mivavaka zany jesosy fa hainy andriamanitra izy fa aleoan' jesosy fa izy de andriamanitra tahakaratra ny tany indrindra kao manakza zeo ihany mantnyvavaka mba inoany ny olona manodidina tsy mio eo fa izy ny jesosy andriamanitra misy alasana mahafinaritra ny andelin'ny fahatelo fapolo zay anatin'ny androny fanalahintsika teo rehefa tonga eo varavarapasina jesosy de ho jesosy ilazaosy mivoa teny indray mafa io no atao hoe teny velona teny manakana maty teny manorona ny tsisy teny mahatonga ny mandy ho tonga velona teny mahatonga ny maty ho tonga velona mateo velona ianaa tsotra raisiny tenaandriamanitra ka iainy zany de tsanga ny maty anao fa za manohitra savolaza ny tena andriamanitra fa rao zany iainy zany deo velona manakzay vao izy jesosy satria mbola tsy fatotra ny vava ny tana ny tana jesosy lay fatotra miavana de manambara ny zavatra mamatipatotra ny olona maty inona zavatra mamatipatotra anao inona mbola tsikonao tonga jesosy namatavaka zany fatipatotraetra zany ka tonga anao afaka tanteraka araky mazay nyjano tofavana ny fainamakolo hoe raha nyzanaka no afaka anareo dia zany ty alahdy ty alahady fianavatapahana ny fatotra izy mamatotra anao ianao mahalala tsy hitanisa hoe inona ny fatotra mamatipatotra anao sy anananao fisangarana amin'ny maty fa hatonga anao mle zany fafatesany ianao mandinika atoloren jesosy zany de mitapatapahany ho le fony tanteraka rehefa nahitany jesosy ny fo atao lazanao sontsangana vaovaha velona somantsady maro jesosy neny ary io ny fikendreny asan' jesosy miavana ny fahagagana mba hinoany orona hanana ny fiainana riavana ny fanontanina mipetraka de tiny hoe ianao mipetraka io za efa tsangana tamin'ny maty ve sa mbola maty ny fampianarakonao de mametraka hoe niarany tsangana tamin'nkristy tamin'ny batisa isika zay mino no nitsangana amin'ny maty zay mihinananao fa jesosy fitoravy mahano mitsangana amin'ny maty zay manana tenaandriamanitra no mitsangana amin'ny maty efa ampianarakonao daolo zany fa izako efa nitsangana amin'ny maty io ny fandiniantena raha iverinao fa mbola misy fahafanterahanao aminao mbola mpanota ianao satria no fahafatesana zay milalaota de mila maty ny fahafatesana zany ianao zany ny beba zany fa tonga jesosy la tsy anao indrindra mahita ny fahoelao mahita miadinao te antsano ny toatranonao te antsano ny fonao te hiditra tanteraka miadinao rehetra sy ny fafatesanao hanangana anao maty sy amin'izao fiainana zao ihany fa hatonga anao handova fiainana manakizay raha mety anao zao no tena tompo aminao avia la nitahinaiko mandova fiainana manakizay vonatra an'andriamanitra ny sanykafamasy zay fantatra ntamoeko manakizay vaky saotra jesosy no nytenao manangana anay amin'ny maty mba tena andovanandro zay de nety antany de efa mitsangana ny maty ra-panahy ary manakzay koa de nitsangana ny maty ka andresy tanteraka ny fahafatesana saotra raisy olo vitahely manao rehetra ny fahasoavan' jesosy tokontsika sy fitiavana andriamanitra ray amin'ny firaisany sy fiomboana faranasa atonjako manakzay amen Fatima
Ovelo ninja,